Ianao anaka. Zanakao fahafiry ity? Voalohany. Ity ilay iza? Ianao ilay iza? I Lova. Lova. Iza ny anaka zanakao? Rojo. Vavy izy izany an? Fantany ve ianao hoe sitrana? Fantany. Fantany fa sitrana ianao? Ha! Hafa indray izany an! Fa inona no narary taminao ary? Za zany ny pasteur voan'ny dépression. Voan'ny dépression. Le mikorotan-tsaina ireny. Inona? Le mikorotan-tsaina. Korotan-tsaina. Tsy hita intsony izay isarangotana. Aha. Dia vadika aretim-po ilay izy. Hum, vadika aretim-po. Normal be ny dépression raha vao tsy afaka aloha dia mahazo mamahatra any amin'ny fo ilay izy. Dia ahoana ny fisehon'izany aretim-po izany? Mijalijaly be mihitsy sady tena fahoriana tena mikorotana mihitsy ny saina tsy Tsisy zavatra azo amara. Na ty ara tsy tadidiko Ty zanaka firy moa? Voalohany. Tsy tadidinao akory ty zaza ty? Tsy tadidiko tsony. Tsy tadidinao hoe manan-janaka sa hoe tsy tadidinao hoe zanakao? Tsy tadidiko mihitsy Fangaro. tamin'le za le nikorotan-tsaina be. Fa zao izy vao tadidiko. Aha, dia ahoana no nahatongavanao taty ve? Hafiriana le aretim-po? Efa nanomboka tamin'ny décembre. Décembre 2015. Nanomboka narary fo ianao dia marary mihitsy ve sa ohatran'ny hoe mavesabesatra fotsiny? Marary be mihitsy Marary pasitera be. sady Taiza ary no nahenoanao an'ity toerana fiaraha-mivavaka tsika ity? Tamin'ny alalan'ny onjam-peo. Onjam-peo 107 FM foa? Dia oviana ianao no tonga teto azafady? Teto amin'ny gymnase. Efa nanomboka tamin'ny Paska aho teny amin'ny Coliseum. Tany tany ianao no tonga voalohany. Dia taiza ho aiza no niala le dépression iray ary aretim-po roa? Faharoa. Tamin'ny Patekosta teo vao niala tanteraka mihitsy le Tamin'ny sa- aretina. tamin'ny 11 teo zany. Ah, Tany Anna zany mbola vao afaka kelikely fotsiny. Teto izy tena Tamin'ny niongotra. fametrahan-tanana teto, Pasteur Danieline nametra-tanana anah dia Dia inona zavatra afaka. tsapanao rehefa mipetraka ny tanan'ny pasitera? Tonga dia nitsahatra ny aretina an-dohako dia le foko tato koa tsy reniko nanindrindrina be. Tonga dia nilamina tampoka. Misy telo izay manambara ranabavy. Iza moa no anarana teo? Lova. Misy telo izay manambara. Inona avy moa izy teo? Rano, ra ary fanahy. Niasa tamin'ity anabavy ity izany avy hatrany tonga dia fioo! Vita! Tehaka ho an'i Jesosy tsika. Mety misy olona voan'ny dépression any. Mety misy olona voan'ny problème-n'aretina samihafa. Inona ny hafatra amenao azy? Za zany dia Teo mafimafy e? Za zany dia Zay, maheno. Za zany dia manentana izay Mafimafy rehetra manana olana sy fampahoriana sy fanagejan'ny devoly Aha. fa afaka ato le izy. Afaka ato le izy ato amin'ny FM Foix. Afaka ato amin'ny FM Foix fa efa nitetitety taiza taiza zany fa Kaloha kely. tato na Hay hono izy efa nitetitety. Efa hatramin'ny Nizahazaha tany zany. Efa nizahazaha hatramin'ny tany amin'ny toeram-pitsaboana isan-karazany. Hein, hopitaly ohatra, dokotera, gasy. Efa tany amin'ny gasy koa? Mbola tsy tany ka. Hein, Fa tany amin'ny fiangonana? Fiangonana. Karazany. Fa noteteziko daholo. Nanao fizahan-tany mihitsy ianao sa amin'izay? Tonga teto ve ianao mbola hieritreritra hoe raha vao tsy sitrana eto aho dia any amin'ny hafa indray? Efa manana liste ve ianao? Manana liste fiangonana hoe raha vao tsy sitrana ato dia mifindra ary? Ie, kanjo Tato no nahafaka anah dia tonga dia miala. sitrana tato hono izy satria misy inona ato? Misy telo izay manambara. Inona avy ilay fanambarana ato? Rano! Ra! Avy any inona ilay manambara fanasitranana? Ra! Tehaka ho an'i Jesosy tsika. Misaotra betsaka tahian'Andriamanitra ianao. Ok aloha vetivety. Ve eh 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 i Lova azafady. Ianao ary ve mbola ho any amin'ilay liste an'ilay fiangonana saika alehanao sa hijanona ato? Tsy ho any intsony aho fa efa tato no nahitako fanafody. Fijeriko anao io an! Raha firy taona ity zaza ity? Enim-bolana? Herintaona. Herintaona? Raha mianatra fandalinam-pinoana, mianatra baiboly izany misimisy kely, vetivety ianao io dia mandray batisan'ny Fanahy Masina. Le rano ihany mantsy izany ny anao izao, vetivety kely. Zay! Tadidio izay an! Ndao ary. Lasa teo. Misy jiro vavolombelona koa reto izany an, vokatra avy amin'ilay rano sy ny ra ary ny Fanahy.